Faly miarabantsika izay manatrika izao rakitsara izao. Ny anarako dia Jemima, tanora zazavavy mbola mpianatra. Ny antony joroako eto dia mba anehoana voninahitran'Andriamanitra ary anamarinana anao fa mbola velona sy miasa Jesosy. Ny tenako moa taloha mbola nenatao anatin'ny karazam-pahotana maro samihafa. Efa nivavaka niaraka tamin'ny ray aman-dreniko ihany saingy mbola tsy natsapa izany tena herin'Andriamanitra izany fa rehefa tonga ny antson'Andriamanitra tamiko ka ny rafiderana ndraiky tao an-trano dia izay rafiderana izay no nasarika andeha hanompo an'ny tompo dia nanompo an'Andriamanitra dia nanomboka teo fa tsapako ny tena fisian'Andriamanitra. Taloha zany tena tsy ninan'Andriamanitra mihitsy fa taty aoriana dia tsapako ihany zany no famindrapon'Andriamanitra. Dia nofonjen'i Jesosy afaka atao anatin'ny fahazarany-dratsy maro samihafa dia afaka atao anatin'ny famalovaliana ray aman-dreny ny faharatsiana rehetra ary dia tena niova ny fiainako nanomboka teo nanomboka natsapa izany fiainan-danitra izany fa tsy nena ny fiainan'izao tontolo izao intsony. Nanomboka tsapako hoe efa velona tato anatiko Jesosy ary tsy nanana faniriana na etaeta intsony anaraka ny fanaon'izao tontolo izao. Dia manasa anao fa Jesosy mbola velona sy miasa, mbola afaka manova olona izy, mbola afaka manadio anao izy. Aza mieritreritra hoe zany be fahotana be, zany zao efa vitako daholo ngamba ny fahotana rehetra fa izao mitenanao zao tsy hoe madio araka ny tenin'Andriamanitra hoe fa efa samy nanota izy rehetra ka tsy manana voninahitr'Andriamanitra fa izao dia natsapa izany fanovana izany, fanafahana izany tao amin'ny Jesosy ary manasa anao raisy Jesosy toa misy mpamonjy ny tenanao manokana fa mbola mamonjy izy ary mbola manafaka, mbola mifonao antsika eo an-tanànan-kavanan'Andriamanitra Jesosy hatramin'izao. Tsarovy fa tsy eto amin'izao tontolo izao ihany ny fiainana fa ny an-danitra dia efa misy fiainana no manin'Andriamanitra ho anao araka ny lazain'i Jesosy hoe izaho andeha mba hamboatra fitoerana ho anareo. Dia tsarovy fa Jesosy maty ho anao teo amin'ny hazo fijaliana saintsaina ilay asa vitan'i Jesosy ho anao fa nanaiky nifantsihana ny tanany ary nikapohina izy mba hanasitranana anao fa ny zavatra rehetra dia sahako mijoro vavolombelona aminao fa ao amin'ny Jesosy izay rehetra irianao. Aza mandany andro amin'izao fiainana izao fa tsisy nininina ho azonao amin'izao tontolo izao. Ao amin'ny Jesosy ihany ny tena misy ny fiainana, ao amin'ny Jesosy no zavatra rehetra. Zary havana tamin'ny nahazahoako an'i Jesosy toa misy mpamonjy ny tenako manokana dia tsapako hoe zava-poana izao fiainana izao, tsinotsinona izao tontolo izao fa Jesosy ny zavatra rehetra. Koa izany indrindra no nafaraka anao hoe tsaroa sy saintsaino ny asa vitan'i Jesosy ho anao, tsaroa fa maty ho anao izy, tsy ho arery na hafatesan'i Jesosy, tsy ho arery no nafahany niotako, tsy niotako rery no nafahany na faharatsiako na fahazaran-dratiko fa ny anao ihany koa dia afaka hafahan'i Jesosy. Koa manasa anao raisy Jesosy ho toa misy mpamonjy ny tenanao, afoizy ny fahotana, afoizy izao tontolo izao fa mety mitondra anao any amin'ny elo zany ary tena mitondra mihitsy zany satria ny devoly amin'izao dia efa manomboka miasa mandresy lahatra olona ho any amin'ny afo be ary maro ireo fivavahana maro samihafa izay tsy mitondra ny olona any amin'ny fiainana mandrakizay fa saintsaino sy jerevitsara amin'ny fiangonana tsara ho anao ary aoka ho fantatrao amin'ny fiangonana toeranao ve mba efa natsapa izany herin'Andriamanitra izany ianao, efa natsapa ve ianao fa afaka tokoa ao amin'ny fiangonana misy anao io, efa matsapa ve ianao fa voasoratra anatin'ny boky ny fiainana ny anaranao, efa natsapa ve ianao fa voadion'irany Jesosy tokoa. Raha ianao ny tena voavonjy ary tena mamonjy ianao ny fiangonana izay misy anao dia tokony hatsapa ianao fa efa ny an-danitra ny anaranao. Tokony tsy salasala intsony ianao hoe efa voavonjy ve asa tsy voavonjy fa tokony hatsapa ianao dia izao hoe efa voasoratra ny an-danitra ny anarako. Dia izay ny fijoroana vavolombelona izay noentiko taminao tamin'ity androany ity. Veloma tompoko.